Mbola tsara antsika jiaby. Vidéo koragnintsika niany ty zegny momba asa. Asa ndraiky dedication, finiavagna, fahazotoagna ninao magnano zay asanao. Asa namezagna anao, nifidin-jagnahary anao hagnano asa. Antsika io tsy navy ambony donia ty ke handeha antohotôhotro na handeha hiankina amin'olo fa handeha hagnatsara fiainagna. Déjà antsika andeha hiaigny, faharoa andeha hagnatsara le fiainagna maha olombelogno. I raha roa zegny antsika olombelogno fô namezagna izegny. Zegny nahatonga hoe le nahary le monde entier, tontolo izao, nataony antsika nirigna izy. I dikan'izegny zegny hoe antsika ty mahavita magnatsara fiainagna. Tsy raha andandagna hiambigny fa hagnatsara fiainagna. Tsy ke le asa andeha mpampianatra, tsy asa regny, tsy asa hoe za mifoha maraindraigny andeha hiasa, tsy zegny. Le asa amin'ny maha olombelogno, le maha fagnahy olombelogno anao. Igny asa igny no nahatonga anao eto ambonin'ny tany. Isaka olo baka managna fagnahy, managna esprit, managna soul, fagnahy, ary mind, eritreritra, maha olombelogno. De i vatagna ty zegny hoe karaha raha hoe outil andeha ampiasainao. I raha telo regny maha olombelogno anao, ny esprit, soul, mind, eritreritra. I raha telo regny maha anao anao fa i vatagna ty ampiasainao handeha hagnano i asa nahatongavanao teto i. Asa volagniko zegny apodiko ndraiky, tsika hoe mpampianatra, docteur, tsy zegny, igny moa zegny asa ia, fa agnatin'ny asa igny zegny misy le tegna asanao, le hoe ôhatran-draha zegny anao asa ôlo tokony hagnanatra na tokony hagnampy, misy asa zegny namegny anao, igny asa maha fagnahy anao igny, igny no mila ataonao agnatin'le asa maha olombelogno anao. De misy olo bôka zegny hoe tsisy asa zegny zare ôhatra, de mieritreritra zegny zare ok tsisy asa de andandagna, kanefa tsy magnano zegny fa na agnatin'igny anao tsy miasa igny ary misy asa maha fagnahy anao, igny no nandifasan-jagnahary anao aty, nataony anao hitovy azy. Fa antsika koa zegny namezagna attribut-n'ny Zagnahary hataontsika hampivoatra, asantsika aketo zegny hampivoatra, hampatsaratsara fiainagna, hampatsaratsara le consciousness ny olombelogno. De igny zegny mila ataonao am-pifaliagna, amin'ny fitiavagna ary ataonao eraka ny fonao magnano azy ary ho tadidinao koa fa i aigny namezagna anao ty présent, présent volagniko zegny ake cadeau, cadeau izy tsy ninao, izy tsy business-nao fa izy iny Zagnahary fa izy ndraiky namezagna anao hampiasainao hagnanaovanao le asa nahatongavanao eto ambonin'ny donia. Iny zegny raha atao. Misy responsabilité namegny anao. Igny mila vitainao amin'ny fônao. Kela anao kafa mifoha maraindraigny de hainao ino asanao i, ataova izy amin'ny fo, ataova izy amin'ny fitiavagna, ataova izy am-piniavagna hampatsaratsara ny fiainagna. Kela manomboka ny an'ity zegny antsika mila mieritreritra karaha ty. Hum. Na tsy tiako hiasana an'ity vao maraindraigny za mandeha mamonjy hiasa ty karama tsy tsara, boss-na ratsy jery, whatever, yara yara. Mila atao izy amin'ny fo de igny zegny atoavin-jagnahary. Satria amezany kokoa anao ka fa magnano izy amin'ny fonao ary mitondra fitiavagna aminao. De ka fa hariva ny andro alohan'ny anao andeha hoandry, misaora Zagnahary de mandria amin'igny, mandria amin'igny fisaoragna Zagnahary hoe merci Zagnahary nahazo tombon'andro araiky, mba mangataka koa mare mba ho tsaratsara ny te. Ke mazotoa aby antsika jiaby havako aby e! Hagnano asantsika amin'ny fo, amin'ny fitiavagna, hagnatsaratsara kokoa le consciousness-ny olombelogno, le maha olombelogno, olombelogno, le maha fagnahy olombelogno. Allez! À la prochaine. Zegny koa malôha ny devoir antsika amy semaine ty. Ok, magnaraka koa. Bye.